Salama tompoko, manasa anao hanaraka vaovao. Vaovao an-tsary, vaovao an-tsiran-kira. Tsy mitanila, manasa anao aho. Salama ry Malagasy mifankatia, aleo tsy asiana fantsy mihitsy amin'ity indray mitoraka ity mba ho Noely feno fandeferana sy fankatoavana, hafaliana no hifanaterana amin'ny namana sy havana. Firarintsoa irarakompana ohatry ny orana, anokana fotoana kely hanadinoana ny olana misy foana, na ory ianao na mpanarivo, miandry ny fanantenana ho teraka mandrakariva. Firary ny soa fa tsy maintsy nijaly e. Boda ny loha fa tsy maintsy mifaly e. Fetin'ny faran'ny taona, misy farany foana na farany voky aza dia farany noana. Tsisy manana ny ampy hono fa sambatra ze mifanampy eny amin'ze malala tanana eny no miantsampy. Hifaly io ze ananana aza mila voatsiary dia raha misy mihoatra kely any omeo raha tsy fanary. Ny fety ho vita ihany fa ny taona ho vaovao ze tianao no ikirizo, iasao, ivavao, aza miandry ny hafa foana, ataovy ze tokony atao fa krismasy ny andro de miaraka aloha zao. Tsy nanadino antsika anie i dadabe Noely, ny marina kokoa ngamba de dadabe Noery fa nahazo fanomezana maromaro tsika mba misy milay koa ndraindray fa tsy hoe faly hitatasika e. Iza ary ny fanomezana ho jerentsika voalohany? Ndao aloha any Toulouse de ho hita eo ndray ny tohiny. Notokanana ny jardin de la mer natsaraina fa teo aloha ngamba tena horaire. Lasa moderna kokoa feno toeram-pilalaovana. Natao hitoerana, natao handalovana, toerana ho an'ny kolontsaina sy ny zavakanto, restaurant, zaridaina ary terrain ana pétanque. Notokanana ihany koa ny tsenan'ny fia tao Mahavajy 2, tsenana trondro zany ry ty, ary nosokafana tamin'ny fomba ofisialy koa tany ny TNT, le télévision numérique zany. Zay moa dia tafiditra anatin'ny fankalazana ny faha-50 taonan'ny tvm ihany. Mihetsiketsika izany ry dadabe Noery a! Aiza indray ny cadeau manaraka jerena kely? Andohatapenaka, gare routière, rehefa avy any de la mer dia zao indray de la terre. Gare routière Maki no anarana nomena, mitondra ny anaran'iny gidro iny daholo zany ze eny e! Stationnement tena mbola jojo pile, madio milamina tsy ohatry ny efa misy eto amin'ny ville, mazaka tomobile hatramin'ny 400 kely sisa dia hisokatra, efa ato ho ato, janvier na février, ary io ny fiantsonana fiara ngeza indrindra aloha hatreto eto Madagasikara, ny eny Anosizato, Ambodivona, Fasankarana, ka mandeha RN 1, 4, 6 dia afindrany. Fiara miasa amin'ny Total ity ketrika ity moa ankafaliana hoy Ramatoa Biova Agbokou. Merci Agbokou! Zay no tena marina, izy moa eto ny tale jeneraly ny Total. Dadabe Noue reo mampirevy ny vahoakany, hanome cadeau kosa ary ve de bonôkany, misesisesy izy zany a, miditra mafy mihitsy, amin'izay tadidy tsara rehefa am 2018. De ok aloha fa mbola misy mifanesika mintsy oa! Mbola misy an'le salle de cinéma, Plaza no anarany, eny Ampefiloha misy azy, notokanan'i Dadabe Noery mazava ho azy. Salle de cinéma manara-penitra letsy, Ministeran'ny fampianarana sy ny Canal 7 Event no niara-niasa nahavitana zao zavatra zao. Hisy levona ndray rehefa hisy film vaovao. Indrindra fa film vazaha, ny gasy tsara fainao ihany e, sady mazaka olona hatrany, am 800 any, mora toerana fijerena. Cinema taloha efa lasa i Pasitera manao film ao aloha. Hisy ihany koa fiara-miasa amin'ireo trano lehibe mpamokatra sarimihetsika any andafin'ny riaka. Mila feno ny fepetra, zay ny film vao mandeha, ohatra ireo film avy any Hollywood, Amerika. Mamely mafy hatrany ingahy Hery Noël, mpatapitry ny taona angamba tsy asiany tavela. Raha zao no mitohy tena ho avotra ihany isika hatrizay tsy hita amin'izao isam-bolana misy zava-bita. Dokambarotra tompoko Dia aza miala fa Dokambarotra tompoko. Passez un Noël magique avec Telma. Avec Telma Titan. Pour seulement 299 000 ariary. Tachi Plus et son Vibe pour 119 000 ariary. Telma Legend pour seulement 34 000 ariary. Rendez-vous en Telma Shop. Telma, numéro 1 des vrais cadeaux. Tonga soa eto amin'ny Coria Automobile. Korea Automobile dia mpanafatra sy mpivarotra kojakoja sy fiara avy any Korea Atsimo: Hyundai, Daewoo, SsangYong, Kia. Efa ho 10 taona izao ity orinasa malagasy ao anatin'ny Infinity Group ity no manolotra sehatra hividianana fiara manara-dalàna sy anaty fitokisana tanteraka, lavitry ny ahiahy. Raha te hahita ireo tolotra dia tsidiho ny pejy Facebook Korea Automobile Mada Infinity, tranonkala www.madainfinity.com na tongava mivantana aty amin'ny showroom ety Ambodihady, lalana digue makany Ivato. Korea Automobile, fiara koreanina tsara kalitao, azo antoka, tsy mamitaka. Lasa! Ah! Manomboka amin'ny 7 desambra ka hatramin'ny 17 janoary izao. Ireo magazay Fanaka Ambinintsoa, Ambanidia sy Antanimena, lalana mankany Ankazomanga, dia manome fihenam-bidy amin'izao fety izao. Koa araraoty ary, Fanaka Ambinintsoa mbola hafa! Anareo zalahy e! 600 000 ariary fa mahazo salon complet araiky. Un projet réalisé, nous avons une adresse pour vous. Kentia Domiciliation, création et modification de votre société, la domiciliation de votre siège social, demande de visa, permis et licence. Et pour l'étude de marché, Kentia Domiciliation, le partenaire de choix en investissement à Madagascar. Ho hita eo raha hitohy izay ankisesisesy izay fa hainareo ve fa nahazo fanampiana tokoa kay ilay tetikasa milay antsoina hoe mahay hianatra na sembana aza ny zanakao sy nenay. Rehefa nahazo fanampiana dia manome indray, manome indray ary ny projet mahay fitaovam-pianarana ho an'ireo sekoly izay mandray ireo ankizy tra-pahasembanana. Zany ahay. Analamanga Vakinakaratra ihany aloha hatreto no misy ireo sekoly mandray reto ankizy reto ka nahazo stylo, Kahie mba hianarany, kitapo, beky ary seza misy kodiarana. Raha misy manome dia mba manomeza koa. Sokafy ny sekoly e, sokafy ny fo. Projet mahay ho tanteraka tokoa ao ny CBM, ny DN, fjkm. Bisous. Mahareta, mihareta, ataovy ny fianarana, zay ny hafatr'i Volatiana Razafindramanana. Mpianatra gasy double doctorat, grade efa eny an-tapom-pianarana zany rangahy. Doctorat ana siansa ray tao a Canada, physique chimie ny ray tao a Bordeaux no azony ary mampirisika antsika izy ranabavy ranadahy hilofo amin'ny fianarana hanangana orinasa. Dokotera indroa zany ty ramatoa kely, inona ny fiantso an'izany? Dok-dokteratera? Arahabaina ny inona? Cadeau mendrika an'izany zao de fiara ray ao amin'ny Korea Automobile. Teneno dadabe Noely, haingana ianao, mila Hyundai amin'le milay mihitsy aho hoe zao. De raha mety de ataovy terakanina hitsenako ny Tompo ho teraka rahalina. Any dadabe Noely zao raha toa ianao mitady eny amin'ny Korea Automobile Ambodihady amin'ny fety hoa mba mila fiara entina mibalady mba anaty fiara milay miaritra embouteillage. Teneniko anao fa na ireo tsy mino aza rehefa tonga ny Noely mankalaza ankehitriny de tsy ny kristianina rery fa ny olon-drehetra mankalaza ny Noely. Satria Noely misy fanahy, misy fanahy hafa mintsy ka lasa mankalaza azy daholo ny be sy ny vitsy ohatran'ny lasa tsy mety raha tsy ao dadabe Noely, ny hazo Noely sy ny cadeau ho an'ny zazakely, ny sakafo, ny fihaonana, ny zava-pisotro isan-karazany, nareo nentim-bahiny nareo nentim-paharazana fa ny zava-dehibe dia ny mankalaza azy miaraka, tsy toaka ihany anefa fa soavana no hiraraka. Réveillon sambatra ho antsika mianakavy. Ary taom-baovao feno fahombiazana koa Hanambina antsika anie ny andro rehetra ho avy Fa le finoana kely araho asa be aloha Ka ndao ary andeha mbola malalaka be le bus coopérative Taom-baovao ligne 2018 Ndao miakara anie mijano ho ary indray vao misy miala De araraoty ny andro anaovan-tsoa fa sao de tara Fa milay nareo e, aza miova bonne chance Amin'ny herintaona indray aloha fa zay hanao vacances Tsy handao anareo zay, hitsiditsidika eo ihany Ny taona miampy moa ny inspire ka tsy lany. Amen. Communication. De dadabe Noely aza efa kôpy fa ny Noely tsara indrindra dia ny amin'ny Telma Shop. Te ho laharana voaloha amin'ny fahazoana cadeau amin'ny vacances aza adino. MVola Avance. Misaotra tompoko, misaotra anao nanaraka vaovao. Vaovao an-tsary, vaovao an-tsirankira. Tsy mitanila, misaotra tompoko. Misaotra. Totranao nanaraka vaovao.